à Fibre Radio. Tonane fampalalamba voalohany eto amin'ny radio antsiva no arosoana tompoko lasy tompoko vavy omenanao vetrany ireo lohateny amin'ny timaraina ity. Mbola kandida tokana no nanatitra ny antota taratasy filatsako hovidiny eo hovidiana ben-tanàna sy ny mpanolotsaina eto Antananarivo renivohitra. Mampanakosa ny fizotra ny fikarakarana ny fifidianana ben-tanàna sy ny mpanolotsaina amin'izao fotoana hoy Ramatoa Latina Ravolomanana vokatry ny fampianana ny tetibola ho ampiasaina amin'izay fifidianana roa samihafa izay. Anisan'ny niteraka ny fiakaran'ny vidin'ny arina fandrehitra kosa ny afaratsy ny lalana vokatry ny andro ratsy teo alora nambara ny mpitatitra fiara vaventy mitakina nomezana ny fitantanana ny fitrandrana madinika eny fotony ny sendika ny mpitrandraka ny arena akibon'ny tany. Mivangony kosa ny fakotsy amin'ny fokontany Besarety noho ny mbola fahatapahan'ny lalana vokatry ny fanamboaran-dalana. Zoma fahatelopolo ny volana aogositra taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo manatitra ny araba tomoko lasy tomoko vavy ary manasantsika ampanajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny namana Tahira Milinjatovy no mikirakira ny lafin'ny teknika, Ajatinina Randriamisaina no anolotra ny vaovao. Mampanaha ny fizotry ny fikarakarana ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ankehitriny ho Ramatoa Lalatiana Ravolomanana izay mpanolotsaina ny tanànana Antananarivo renivohitra. Ny fampianana ny vola ampiasaina amin'ity fifidianana ity dia tsy maintsy isy fiatraikany amin'izay fanomanana sy ny fikarakarana ny fifidianana izay rano nambarana. Hita ihany koa ny fiovavovahana samihafa tamin'ny fikarakarana ireo antotantaratasy ilaina amin'izay filatsahako vidina izay. Raha tsy aivina moa dia ny sokatra omaly izay fanaterina ny taratasy filatsahako vidina ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina izay. Arahantsika takzao ny fanazavana sy ny fanehokevitra Ramatoa Latina Ravolomanana makasika izay. Manjavozavo tokoa le fanomanana le fifidianana. Za zany aloha mbola mahampanolotsaina Antanana Antananarivo amin'izao fotoana izao manapitra manda sahiratsaina be ny andro satria raha maheno ny fanehokevitra sy ny fanazavana hoety ny tompony andraikitra ao amin'ny seni makasika ny entimanana ohatra fotsiny zany dia ny hoe fifidianana roa loty atao ty ny ben'ny tanàna kilany nen'ny mpanolotsaina andaniny dia nefa niena ny tetibola hoentina natotosana azy. Raha araka ny fahalalako dia hoe 45 miliara solombavam-bahoaka ty fifidianana anakiroa dia nidina ho 30 miliard manahirana be ho tomombana ve zany fifidianana zany raha izay. Faharoa ny zatra mahavariana dia na ny antotantaratasy aza nge laina hoentina miatrika an'izany dia tena manahirana be atreto mbola tsy tena mazava satria raha vakina le decret navoaka ny gouvernementa ao anaty modely ho filatsahakofidiana ho an'ny mpanolotsaina dia le hoe candidature collective ihany no misoratra ao code électoral ao anatin'ny 2014-020 nefa ao amin'ny article 272 dia mazava tsara ny hoe tokony anao candidature individuelle je ho mpanolotsaina dia misy modèle ao référence hoe modèle numéro 15 izay tsita rehefa nitaninana ny any amin'ny CED ny oveka izay efa manomboka mandray olona ihany anontanina ao anivon'ny senia dia mbola tsy fantatra hoe aiza izy io. Ary ny farany tena mampatahotra be ahy manokana dia hoe hoanana daholo reto sehatrasa le fanofanana ny mpisehatra amin'io andro fifidianana io membre ny bureau de vote sy ny sisa kanefa dia hitatsika ny zotram-pifidianana nisy teto hatramin'izay fa tsy tena mahafetateraka n'izany zotram-pifidianana izany le olona mikarakara dikan'izany ilaina be le fiofana nefa nyfoanana izy amin'ity indray mitoraka ity. Ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina mantsy dia fifidianana tena manakaiky indrindra ny vahoaka izany rehetrarehetra izany manahiratsaina daholy. Anisan'ny fanteraka olana tamin'ny fifidianana farany teo ihany koa ny mikasika ny lisim-pifidianana kanefa amin'izao fotoana izao tsy nasiana fanamboarana sy fanitsiana izay lisim-pifidianana ho ampiasaina amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina izay hoy Ramatoa Lalatiana Ravolomanana arahantsika takizao. Tarintsika koa makasika ny lisim-pifidianana tsy afaka nanao fanovana ny lisim-pifidianana fanatsarana ny fanitsinan'le tsy nety tamin'ny farany teo no nataon'ny seni ezaka izany kanefa za mahita hoe tsy ampy izany ampadioan'ity fifidianana ity. Ary fantatsika tsara koa fa anisany nafandritra teto mandritra ny fifidianana fampelezakevitra sy ny mialohan'ny fampelezakevitra fisokafa ny tena fampelezakevitra le ataontsika hoe pré-campagne zany dia ady hevitra foana ny hoe fampiasana ny fitaovam-panjakana fiandaniany ny olom-panjakana amin'ny kandida le ataontsika hoe tsy voaja mihitsy zany
ny neutralité ny administration. Raha mahita fandikan-dalàna akitsoran'izao seny mandritra an'izany fotoana izany tsy afaka manao nininina. Izay mahita hoe izany rehetra rehetra izany tokony nasipantsiny, tokony mba nasiana ady hevitra fa tsy hoe lany daty araka ny filazan'ny sasany azy ny ben'ny tanàna ankehitriny ka dia fa hoany andao tsika iroso amina fividianana. Izao izao hitantsika raha androantsika amin'ny resaka izao a, tena mbola manjavozavo be hoe ahoana marina ny teny ho fandehany a raha ohatra ka atsasaky ny tetibola nampiasaina tamin'ny solombavam-bahoaka no ampiasaina amina fifidianana roa samihafa amin'ny andro anankiray a mandritry ity fifidianana ho ben'ny tanàna ity. Atsika rehetra mieritreritra na zany na tsy zany a, rehefa tsy maintsy irosoana moa fifidianana dia samy ezaka mitondra anjara biriky amin'izany ary manana didy lehibe amin'izany ny gouvernementa. Za zao fotsiny ny hoe noho n'la politika ny fitsitsiana ataon'ny fitondrana ankehitriny a dia ny imprimerie nationale ny anao ny anota ny bulletin tokana. Tsy maninona izany fa vita ara-potoana ve? Ny sokatra omaly moa izay fanantenana ny antotantaratasy filatsahako fidinina amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina izay ary farana amin'ny faharoambe folo ny volana septambra ho avy izao raha ny teto Antananarivo renivohitra dimbola kandida tokana avy amin'ny APM manany antoko politika madio no efa nanatitra izay antotantaratasy filatsahako fidinina tetsy amin'ny OVEC nanisana izay famitakiny ampidinana ny fitantanana ny arena kibon'ny tany ny fotony kosa ny sendikan'ireo mpitradraka madinika tsy manana na dia antotantaratasy ara-dalàna amin'ny fitaterana ny akamaroan'ireo mpitrandraka madinika ary raha nambara ny filohan'ny sendika tsy mitombona ihany koa ny antotanisa mivoaka vokatr'izany momba ireo arena kibon'ny tany miondrana any ivelany. Andriamatoa Andrianarisoa Onesime Joel filohan'ny sendikan'ny mpitrandraka madinika matianina eto Madagasikara no miresaka momba izay atao ny fandraisam-peo ny obin'Andriana Barjon. Tena olana aloha dia tsisy taratasy mihitsy a ahafahan'ny mpitrandraka madinika ny akabeza hoe manamarina le itondrany vata indraindray koa le izy a mifangaro tsy fanarahan-dalàna zay a nefa misy ihany koa anjara ny fanjakana sy nandray andraikitra hatramin'izay hoe ahoana fijerenanyreto olona mitrandraka vato reto io nampalaza Madagasikara nefa dia ireo PRE moa filaza azy zay no ireo mpitrandraka madinika ireo avy amin'ny tananireo eraky Madagasikara isataona na volamena zany a na vatosoa mivoaka eran'izao tontolo izao a zay mireconnaitre hatramin'ny Banque Mondiale fa hamataonitaonina ny volamena mandeha voaka ny velany. Dikan'izany a dia zao tokony hisy zany mesure avy aty amin'ny ministera zay hanavao sy hijery akaiky an'io fa tsy vitan'le hoe reto ny tsara-dalàna dia ireo ny anjehna. Izay zany a efa volany ary asa amin'ny ministera tsy amin'nyrehetrehetra satria raha ohatra ka atao zany a ny fomba fiaraha-miasa mba hahafahantsika zany a mivalorize zany hoe manangona ny tena harenantsika eto Madagasikara isataona ilaina ny fidinana hatrany amin'ny commune ny administration minera ve avitan'izany eo amin'ny chefle de faritany taloha ary izy efa mikasa lalàna nefa dia milaza hoe tokony efa hidina zany aparitaka tsy kelikely hatrany amin'ny région tonga any amin'ny distrika tonga hatrany amin'ny commune ny fitantanana eo arenakibon'ny tany io tiako tenenina dia ny fotony tena afaka mahita tsara ny fifamezivezen'ny arena kibon'ny tany mora kokoa ny mahita ny fomba ampidinan'ny vola ho an'ny fanjakana amin'izany raha ny toy ny fanazavana raha ntsika takizao eo amin'le volonté moa filazana zany volonté le dirigeant zany hoe le tena fahefan'le mpitondra mihitsy zany le tena atim-panahny mihitsy ny hoe andao ary atao ny fanomezana taratasy ny reto a satria ny vato na atiny izy na sy tiany izy a sy maintsy mivoaka foana na izy a reconnu soratra any am-bokim-panjakana dia lasa production ntsika isataona hitombo na izy a atao foana zany le fanakanana sy fanenjehana le madinika na atiny na sy izy anema zay hane mahay miala tena mahay miala mihitsy le olonanay raha ohatra hoe ary misy andara mialana iny raha zany a hoe ohatrinona indray ny adyeo dia manome vola koa fa tena voadolona zany foana le olona ty aminay zany finalement zany tianay hotenena dia ty mihitsyna hatrany amin'ny commune sy fokontany recensement ny production exact isataona dia ampiany société civile fa raha mifanjakana na ohatra anao recrutement amin'izany izy a tsy efa any amin'ny 10 000 na 20 000 ho karamaina zany fa ny société civile afaka min'ny maîtrisena io afa dia zao le anaindrindra antsika zao fa zay sosokevitra anay sosokevitra anay a dia zao hiaraiasa amin'ny commune zahay a fa hanao recensement zany a sady tokony ho tsy homena zany resaka hoe le sepase zany amin'le hoe madinika zany fa rehefa hoe
hadu watu tatu ilifa sinangalara nzani tuku na registre no mkomini na misi liza faramza ya tisha klefa ya kutunga de mitumbu wange na niyarika renzike aranfan vuketeto msike na yuari arirene ya kata tishitike vitu naka enbuna na futu meneje miakatu zalana zani ya de volonte ni rarewa mni administration minier yu zani ya milotra nwe fanvana lalana kusa nwe pasi azo peta ka ministerio fa misi lalana zani ya tuku no mbarna zainte na marna Fanisany teraka ny fiakaran'ny vidin'ny arina fandrehitra na ny charbon teo aloha dia kosa ny vokatry ny fisian'ny andro ratsy ka ny teraka ny fahasambany lalana tamin'ireo toerana sasany fakana charbon raha ny nambarany filohan'ny fikambanan'ireo mpitatitra fiaravavety nanampitrotraka izany ihany koa ny fanapa-kevitra noraisany teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana izay namoaka didim-panjakana amin'ny tsy fahafahana manapaka azo efa andalam-pamahana izay olana rehetra izay nefa ireo tompona andraikitra samihafa amin'izao fotoana izao efa manomboka maina ihany koa ny andro ka ivatsoela izay olana makasika ny arina fandrehitra na ny charbon izay hoandramatoa abdoutino afilohan'ny fikambananaireo mpitatitra fiaravavety arahantsika takizao ny fanazavany ny matoan'ny charbon tsito renivohitra dia mivoalohany aloha ny andro ratsy ny arantsika nahita teo fa ny faharoa dia olana avy eo amin'izareo ministeran'ny tontolo iainana satria ny ala kininina izay ananantsika dia manao fanampy ngamba tsy haiko zareo mitontolo iainy fa amin'ny fivoakan'ny taratasy no tsisy dia izay ny antony anankiray mahatonga ny charbon tsi satria rehefa tsisy taratasy afaka kapany azo ny olona inona moa ny atao charbon fa lasa manao a ilisita izy dia izay no mahatonga ny olona mijanona tsy manao charbon mahatonga anazy ho misy satria lalana zao vao manomboka maina zao ntsika miteny zao za mino fa amin'ity tapabolina toato raha ohatra ka mivoaka ara-dalàna ny taratasiny zareo amin'ny ministera ny foret a dia zay vao miva io olana io fa io olana io zany a miakina amin'zareo ministera ny foret satria tsy efa fetatsika fa efa maina zao ny andro misy misy karazany ka misy avy any atsimo a misy avy any afatromoramanga dia reo zany tsy voafetra moa zany fa arakaraka zay fatokavany eo fa ny amroapolo fapolo camion isaky mandeha ka ny olana mipetraka nge le produit mihitsy ny tsisy e le taratasy satria le olona raha voatra ka manao anao fatany any a dia lasa manao produit ilisite dia matahotra ny gadra koa izy ka ny angaviana fotsiny zany raha te iva jery vaholana amin'ny resaka charbon tsika dia tokony alalaka ny fanaovana taratasy eo ministera ny foret fa ny ministera ankehitriny moa milazay hoe tokony maitso io raha charbon eto Antananarivo zany dala gazy fa fandrandrana ny eucalyptus nge ny kininina nge raha tapahnao andro hoany afaka dimy taona dia afaka trandrahany aryeo an'la olona personnel ka tokony alalaka ny eo ministera ny foret ny jery akaiky an'io satria raha ohatra ianao tokony maitso tsy maintsy mitaina charbon fa nao fa tsy vitana gazy ny eto Antananarivo le produit mitsetrasy aza dintsika fa charbon nge raha ohatra ka androany ny kapaina ny azo afaka tapabolana mahery vao vita di misy zany zay retara zay atao anaty le zavatra misy rehetrarehetra fa mivangony kosa ny fako etsy amin'ny fokontany besarety vokatry ny tsy fahafahan'ireo camion mpakafatoko amiditra eny an-toerana amin'izao fotoana izao raha ny noho ny fisiny fanamboaran-dalana efa roa herinandro no tsy nisy naka ny fako eny amin'ireo dabapako vokany miaina anatin'ny loto sy ny fofona ny mponina indrindra ireo akaiky izay toeram-panariana fako manakaiky ny tsena izay manoloana izany nidina ntsehatra nanao fanentanana ireo mpivarotra anomasaka amin'ny fitandro ny fahadiovana sy ny fampiasana ny vitrinina hiarovana ireo sakafo amidiny eo anivyny fokontany mba hisoroana ny mety ho aretina vokatry ny fifampitahana izay loto izay andriamatoa raha tsara farapaolina lehibe ny fokontany besareto no miresaka momba izay toy ny fandraisam-peo ny katia randriarineriana tsara mariana raha ny fako amin'ny baka ordura eto besareto no resahana izahay a manana baka ordura anakiroa indray a eto voatsena ary ny anankiray aria tamin'ny malalaka retakina avaradoa ary ro tsirarobi ny olona any amin'ny sasany any a fokontany maro a dia tsy manana baka ordura fa eto besarety a baka ordura amin'ny besarety a no anarin'la olona ohatra hoe anjana ary apandrana maromaro zany avaradoa atya besarety daholo zany manary reny olona rehetrehetreny de noho izany a tsy maharaka le baka ordura eo fary manarakaraka zany noho n'le fanamboaran-dalana zay misy amin'izao fotoanandro izy zao a de tsy afaka miditra eo a le camion zay manala ny fako noho zany a lasa miaritra amin'ny fofona eto ndray aloha zahay a mandra-pisokatra le lalana io akany le camion n'lay marina tokotra zany satria akaiky tsena tokotra ny izy io a ary resaka sakafo no eo noho zany a de misy any nefa fanentanana amin'la olona hoe raha ny zavatra tokony ataonareo a de saromana atao anaty vitrinna ny sakafo zay atahorana nydinandreny lalitra reny zany indrindrindra fa mivovoka moa manga manokana ny loto ihany ko
dia famisian ni erupfato sakafu masaka mapiasa ni vitrina mzoftona ndo. Fako mtapa bulani ozan zoyu fako yu. Fany fitadiavana vaholana maharitra amin'ny tsifandriam-pahalemana indrindra amin'ny distrika Ambositra kosa ny tokony ataon'ny fitondram-panjakana laharam-pahamehana hoy ny solombam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika Ambositra tokony hifampirarana amin'ny lalàna ny dinaparitra izay hita fa naomby tamin'ny famahana ny olan'ny tsifandriam-pahalemana tany an-toerana. Ankoatr'izay ho an'ny distrika Ambositra dia maro ireo lalana mila fanamboarana amin'izao fotoana izao. Ramatoa Rasoazana Nera Marimonika solombam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika Ambositra no mitondra ny fanazavana mahakasika izay. Hatao fandraisam-peo ny Enga Malala Natali. Rehetrarehetra aloha dia ny fandriam-pahalemana fametrahana an'io hoe dinaparitra fijerena an'io dinaparitra io mba hifanaraka amin'ny lalàna velona zany a. Ireny moa zany zay fotoana amin'izay fotoana izay mila vola zany, dia ireny manaraka an'izay dia ny lalana moa zany dia tena hoe mitovy amin'nyrehetra ihany koa ny lalana ao anatiny ny io distrik io fa mampifandrayny commune tena fa ny commune amin'ireny vohitriny renivohitriny distrika zany a dia tena sarosarotra ihany nefa dia hoe mba ireny zany ny famahana vokatra manaraka an'izany dia misy any koa ny resaka amin'ny sosialy isan-karazany raha tsy teny fotsiny zany satria tao zao ny société civile ny droit de l'homme reny mandrenjara daholo dia rehefa iresaka zany izy hoe ny penitencier sy ny gadra rehefa le andeha ho any andeha amonjy ny audience dia sala mifampitantana eny satria tsisy tômôbila tsisy inona dia hitanao fa manahirana ihany zany. Eo koa moa zany misy any amin'ny tombo zany mponina ao amin'ny io tanànana Ambositra io a nefany ao zany raha resaka pompier zany a ny mponina amin'ny tombo ny trano amin'ny tombo rehefa misy zany ny trano may tamin'ny farany teo dia manahirana be satria ny pompier zany tsisy dia ireny zany a mba atao hoe laharam-pahamehana satria tsy hoe maniry loza fa zavatra mety tranga moa zany rehetra zany. Fa mitoetra ny kosa ny asa sosialy ataon'ny fikambanana fafisainka eo amin'ny boriboritany fahadimy raha nambarany solombam-bahoaka Naivra Olodinina Mivady omaly dia nisy indray ny fanaovana didipoitra faobe ho an'ireo fianakaviana sahirana tao amin'nyity boriboritany ity tsy hanavahana antoko politika izany hoy ny solombam-bahoaka Naivra Olodinina. Efa nanomboka tamin'ny volana mey no nanaovany fikambanana fafisainka sy ny sampana fanantenana izay didipoitra faobe izay atao amin'nyity boriboritany fahadimy ity ary no faranana omaly izany toy izao ny ampany lahateny filohan'ny sampana fanantenana ramatoa Antriniala Raolodinina sy ny solombam-bahoaka Naivra Olodinina nandrehitra izany. Nanomboka tamin'ny volana mey a dia efa nanomboka nanao ny didipoitra faobe izay niarahana indrindra tamin'ny Croix Rouge Malagasy a docteur Fidy a ary izahay androandray kosa dia marana ny didipoitra faobe izay dia amin'ny boriboritany fahadimy a iarahana indrindra amin'ny Kosana sy ny docteur Fidy ihany koa toy ny mahazatra dia misy ny fanomezana tolotra ho antsika rehetrarehetra kilalao savony a savony mandra savony tsotra misy ny mofomamy sy ny chocolary ny biscuit ao a izao natao moa dia mba anala indrindra ny fahaserana antsika ety amin'ny boriboritany fahadimy matoa mbola misy ohatra izao ny anao didipoitra dia fantatra tokoa ny fahasahiranana amin'izao fotoana izao dia misy ny rakitra ataon'ny tsirairay avy rehefa vita ny didipoitra dia alohanay ilay rakitra napakikinne tsy vao androany izahay nanaony izy ity efa misy masoa mivahoaka dia io foana Naivra Olodinina Mivady tsy mipiarana sama za tsy manavaka ka raha misy timo aminareo na misy mmm ro aminareo a efa sahirana ka voaka malagasy dia tianay foana tompolahy tompo avy fahazamihafahafa. Fa mbola vitsy kosa amin'izao fotoana izao ireo orinasa manana ny sertifikat ISO 9001:2015 izay fanamariana fa orinasa miodina ara-dalàna ary manaraka ireo fepetra takiny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Maro arak'izany ireo fepetra tsy maintsy takiny amin'ny orinasa iray vao mahazo izay sertifikat izay ny orinasa omaly moa no notolorana ny sertifikat ISO 9001:2015 izay ny banky BMOI noho ireo ezaka tamin'ny fitantanana ny orinasa manaza momba izay ramatoa noro Andrea Mamonosoa filohan'ny afinory izay nanolotra ity sertifika ity ho an'ny banky BMOI arahantsika takizao ny
fipetra-takiana zany tena misy zavatra maromaro, misy amin'ny fomba fiasa, misy an'ilay hoe procédure dia jerena hatrany amin'ny antsipirihany zany ny fomba fiasan'ilay orinasa. Ahoana ny fomba fanomezana ohatra banky ny tsika teo, ahoana ny fanomezan'ny volan'ny olona, inona ny taratasy angatahana sy ny zavatra ohatra zany hoe voaja daholo hoe ilay fipetra rehetra izay napetraky ilay orinasa mba hanaovana ny asany. Dia izay zany no ataonay mijery hoe tena voaraka tsara ilay fipetra efa napetraka ireny, ary tsy misy zavatra manahirana hoe mety misy lesoka lehibe. Ilay atao hoe non conformité zany tena zavatra tena hoe lesoka tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy ilay fomba fiasan'ilay, zany hoe mifantoka tanteraka amin'ny kalitao zany ilay mpiasa. Izay ny zavatra hamarininay aminio. Izay zany kabineko misolotena ny Afnord izay mpanao certification avy any France. Tombontsoa amin'io manao certification io dia ny fatokisan'ny mpanjifa, ary rehefa ohatra ianao zany dia matoky ilay mpanjifa fa tsara ny fandraisana azy, ary mandeharaka ny tokony ho izy ny fikarakarana ny dossier ny eo anatin'ny orinasanao. Faharoa koa misy fatokisan'ny banky. Ty moa banky ny nataontsika dia tsy dia misy olana izay, fa raha orinasa tsotra ianao ka manana ilay certificat dia matoky kokoa ny banky, ny olona mety mpiara-miombona ampitoka aminao, ny partenaire izay mety hiara-iasa aminao, sy ny olona mety hividy zavatra na hivarotra zavatra aminao zany. Rehefa hitany ianao manana ilay certificat dia fantany hoe orinasa miasa araka ny tokony ho izy ary azo antoka. Eto Madagasikara mbola vitsy dia vitsy ny orinasa manana certificat ISO 9001 zany ilay namenany BMO ito. Vitsy dia vitsy ilay izy fa efa manomboka mitatra, efa manomboka mahatsiaro ny mahatsapa ny orinasa malagasy, fa ilaina ilay izy dia efa manomboka mandroso ilay izy aloha, fa mbola tena azo atao vitsy, ary ny orinasa lehibe ny tena manao azy aloha hatramin'izao. Iezaka tokony atao zany dia mba hanitatra an'ilay izy amin'ny orinasa madinika sy salatsalany. Feo amin'ny lafim-baovao ara-panatanjahantena kosa dia miparitaka amin'ny tambazotra tserasera amin'izao fotoana izao ny filazana fa nisy ny kolokoly avolenta tamin'ny fifidianana izay filohan'ny federasiona malagasy ny taranjabolina kitra na ny FMF izay notanterahana tany Ifaty Toliara ny faran'ny herinandro teo. Ny ratsahivina moa dia fa nisy ny fitoriana napetraka ny filohan'ny ligy avy any atsimo andrefana nilaza amin'izay afisina kolokoly nandritra ny ity fifidianana izay afilohan'ny FMF ity. Raha ny fantatra ihany koa dia nisy ny antso telefonina ny fanaovan'ireo filohan'ny ligy sasany tamin'ny kandida iray izay nilatsaka ho filohan'ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra na ny FMF nampisy izay kolokolo izay. Raha ntsika takizao ny fanazavan'ny afilohan'ny ligy atsimo andrefana makasika izay fifidianana filohan'ny FMF tany Ifaty Toliara ny faran'ny herinandro teo izay. Amin'ny alahady ho avy zao moa no fantatra fa amoaka amin'ny fomba ofisialy ny vokatry ity fifidianana izay filohan'ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra na ny FMF izay notanterahana tany Ifaty Toliara ny faran'ny herinandro teo ny onivony comité de normalisation. Fa nolotra fanampiana rapitaovana siarabola ho an'ny katolika amin'ny fikarakarana ny fahatongavan'ny papa François eto Madagasikara kosa ny fikambanany silamo eto Madagasikara ho marika ny firalahiana sy ny firasankina izany
raha ny fanazavana hoentiny Andriamatoso Ali Moussa, secrétaire général ny cercle de réflexion intermusulman teo amin'ny fandraisam-peo ny ravaka Iritsitoaina. Raha tsika takzao nandray anjara tokoa ny mpino musulman zany a, maromaro moa ny zavatra andraisana anjara zany a, fa mety hisy ny namana tena hanazava azy fa ny azoko tenenina zany de misy ny fandraisana anjara na arabola io a, eo ihany koa ny mpino musulman zay hitsena, misy ihany koa moa ny fiaonana amin'ny papa François. Ny message ny mpino malagasy musulman eto koa dia message ho an'ny zao tontolo zao, ary io tokony ho asehontsika vahoaka malagasy amin'izao tontolo zao, satria azadiny fa mibrakety amintsika avokoa zany ny masony zao tontolo zao sy ny kamera, dia asehontsika fa tsika dia afaka miara-monina miavana eto a, ary efa niaina manjato taonany teto a, na dia tsy mitovy koa ary le finoana, tsika manana n'ilay fahendrena hoe fihavanana io, fatory ny fihavanana io koa zany ny malagasy. Ny tena atao hoe fihavanana manko raha mba ny définition zany, izy io a dia kofehy tsy hita maso mampifamatotra ny malagasy. Zay ny tena définition ny fihavanana. Amin'ny maha tsy hita maso azy zay dia sarotra ny manapaka azy. Efa maro ihany ny sasany misy manana hety anapahana azy fa tsy hita n'ilay kofehy. Io zany mampitambatra atsika ka asehontsika amin'ny eran'izao tontolo izao fa ny vahoaka malagasy dia samy manana ny finoana, satria eto misy finoana maromaro koa, misy ny kristianisma, misy ny silamo, misy ihany koa ny ara-drazana, dia asehontsika an'zareo fa afaka miara-monina, afaka miara-miaina ary tsisy raorao a aman-jato taonany zay ka. Izany koa ny antsika mamarina ny vaovao tamin'nyity maraina ity atsivina aminao vetivetery ireo nisongadina nandritra izay. Ambola kandida tokana no nanatitra ny antota taratasy filatsakofidiana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina raha ny teto Antananarivo renivohitra. Mampanakosany fizotra ny fikarakarana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina amin'izao fotoana hoe Ramatoa Latina Ravololomanana no ny fampianana ireo tetibola ho ampiasaina amin'izay fifidianana asamihafa izay. Mitaky ny anomezana ny fitantanana ny fitrandrana madinika ny fotony kosa ny syndika ny mpitrandraka ny arena kivontany eo amin'ny sehitry ny fitrandrana madinika. Anisan'ny niteraka ny fiakaran'ny vidin'ny arina fandrehatra na ny charbon ny aratsiny lalana teo vokatry ny andro ratsy raha nambaran'ireo mpitatitra fiara vaventy. Mivangongo kosa ny fako etsy amin'ny fokontany Besarety noho ny mbola fahatapahany lalana vokatry ny fanamboaran-dalana ka tsy afahan'ireo fiara lehibe maka izany afako izany. Ankasitrany ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany vaovao tamin'n'ity maraina ity. Ankasitrany ihany koa ny namana teknisianna Tahira Aminjatovo ny kirakira ny lafin'ny teknika amin'ny valora, ny namana mpanao gazety ny namana Aingo Malalana Talia mbola hitatitra ireo gazety izay nivoaka tamin'n'ity androany ity. Ajatinina Randriamisaina mametraka ny mandrapitafa vetivety. Tomokolasy tomokovavy.